Atolotry Tadla, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toetsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Ye, tonga eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy ianao manaraka ny fandaharana eka resaresaka momba ny tanora sy ny tontolo iainany sy ny mozika henony ah, fampivoarana eo amin'ny lafiny fiainana rehetrarehetra. Eka, 99.2 FM. Yo, miavaka kely ny fandaharantsika androany satria resaka fanatanjahantena. Misy tetikasa anankiray izay mpikarakara tanora, SEPA ny anaran'ilay tetikasa. Ny vahinintsika amin'izay vahiny tompon-trano ihany. Quincy hitondra ny mombamomba an'io resaka tetikasa ataon'ny SEPA io eto amin'ny fandaharana Eka. Jimmy Boy ny eo amin'ny lafiny teknika. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra. Eo Quincy, inona zany ty resaka SEPA ty? SEPA, SEPA. SEPA, voalohany indrindra aloha miarahaba ny mpihaino Radio Madagascar manerana ny Nosy a, dia miarahaba an'i Benji a, dia indrindra indrindra koa miarahaba ny Dasy Records sy ny staff miaraka aminy amin'izao ora itenenana izao. SEPA, raha lavaina tsotsotra le SEPA dia hoe sport et éducation pour l'avenir, zany hoe à la base zany a éducation no tena drafitra hoentiny eo fa le sport ao anatin'le izy a mi-véhiculer an'izay fanabeazana zay de arak'le hoe sport éducation pour l'avenir azy a mitaiza tanora hanana ny ho aviny zany, zay zany le SEPA par définition. Miresaka fanatanjahantena zany le SEPA, inona daholo ny taranja karakarainy zany? Hatreto aloha resaka basket ball le izy. De inona ny rôle an'i Quincy anatin'le taranja? Mazava ho azy éducateur avant tout satria ireo ankizy zay tanora ho avy ireo an, reo zany an omenay hatramin'ny ba- base-na resaka éducation reo e, fahalalam-pomba, fitondran-tena mendrika, ohatrohatran'izay le izy, de ny asako an, za zany an mitazona site anakiray mpitaiza ankizy aho eto Antananarivo an, en tant que coach aloha zany ankoatran'izay. À la base koa hoe inona no nahatonga an'le tetikasa zany hoe hanao an'izay ny safidy hoe basket no atao manokana? Satria satria tsapanay fa ny basket an mahazo vahana kokoa ho an'ny tanora raha ho an'ny eto Antananarivo manokana aloha ary mino aho fa mateti- manerana an'i Madagasikara dia izay izay ny fandehany. Mazava ho azy izany fa tanora tsy maintsy mahay basikety no no tafiditra anatin'ity tetikasanareo ity. Dia misy critère manokana ve hoe tanora ahoana ankoatran'ilay hoe mahay fahaizana basikety? Eh, tsara marihana aloha Benji a, fa tsy voatery mahay basikety le ankizy satria tena mbola ankizy kely ireo. Vao mahay manavaka fotsiny hoe basikety atsipy ny baolina fa tsy dakana. Dia critère tena misy dia misy tokoa satria ny ankamaroan'ireo ankizy ireo a dia ankizy sahirana zany ny ray aman-dreniny tsy an'asa, manana fahasahiranana ara-tsosialy izy zany, dia eo indrindra ilay izy mba tsy mba hi-eviter-na an'izay hoe mety lasa mpangaro paosy fotsiny, mpisam sy mpanendaka dia alainay ilay ankizy zany omenay fanampiana. Aa dia misy salan-taonany zany ve le le ny fitsongana an'ilay ankizy? Ee, manomboka amin'ny valo taona dia efa mety aminay, hatram- hatram- hatramintsika miteny izao zany an, efa manana U 18 zany zay ny cepa. Hay, dia izany hoe rehefa mivoaka tao zany ilay ankizy dia lasa inona rehefa avy eo rehefa ohatra hoe tsy lasa mpangaro-paosy na mpampisam na ohatran'izany? Mazava ho azy aloha zany farafahakeliny izy lasa Lasa mahay basket izy aloha zany ankoatran'izay fanabeazana rehetrarehetra zaraina aminy ao anatin'io tetikasa io a, tsy voatery hoe lasa national koa aloha e. Ankoatran'ilay basket zany dia misy fanabeazana hafa omenareo azy? Anglais, informatique. Ok, mazava. Dia eo amin'ny resa-bola, ny SEPA ve association sa ONG sa sa inona no mampiodina anareo zany? Araka le efa le noteneniko tamin'ny voalohany hoe SEPA tetikasa, tetikasa ao ambany fiahian'ny ONG Famille izay manana foibeny any Antsoromandidy. Dia any amin'ny resaka famatsiam-bola indray, ny mpamatsy vola ny SEPA dia ny Fondation Real Madrid. Avy any Espagne. Ok mazava. Ilay izy fitaizana tanora Antananarivo irery no ohatran'ny voaresaka teo. Dia ahoana izany ny any amin'ny faritra angaha tsisy tanora? Misy erak'i Madagasikara ka. Ny eto Antananarivo an, ny site site an'ny Sepa eto Antananarivo izao miisa dimy, Diego efatra, Tamaga efatra, Janga efatra. Ireo izao no ireo izany ny site lehibe izany fa ankoatran'izay an, efa nanao sensibilisation izay tany Fianarantsoa, mandeha any Tuléar. Zay zany ny amin'ity taona ity, Tuléar misy camp basketball, Antalaha, Manakara, Tsiromandidy moa zany any amin'ny foibe, Ambatondrazaka retraretra iny, ireo zany ny tanjonay amin'ity 2016 ity. Ouh ok, ary tena efa manerana ny Dago manontolo marina izy izany. Dia hatramin'izay nisian'ny SEPA ve efa namoaka ankizy ohatran'ny ahoana? Nahatsapa ve nareo hoe nahatratra tanjona ohatran'ny ahoana hatramin'izay nisian'ny SEPA? Ie, tsara be le question, misy adino kely tamin'ny voalohany an, ny SEPA nanomboka tamin'ny 2012, zany hoe efa-taona zany izy zao, de manontany Benji hoe efa inona moa inona moa le Hoe hoe hatraiza ny tanjona efa vita, namoaka tanora ohatran'ny ahoana nareo hatramin'izay nisianareo? Efa-taona zay ny SEPA an, dia tao anatin'izay efa-taona izay zay ao anatin'le phase mamolavola, dia ny zavatra efa vita indray an, ny SEPA zany zao manana infrastructure manara-penitra mihitsy ary ary azoko atao mihitsy ny miteny hoe faran'izay raitra indrindra eto Madagasikara any amin'ny foibe any Tsiroamandidy. Le ankizy voavolavola zany zao ahoana ndray le izy ny impact an'le izy any am'le ankizy ny fahitanareo anazy? Eny e, tonga dia misy fiovana be aloha zany hitanay teo amin'ny ankizy izay teo nandritra an'izay efa efa-taona izay, misy ny ohatra hoe afaka cepe dia tsy hita intsony ohatrohatran'izay, misy nefa miverina, dia ireo miverina ireo an, noho le fitiavana an'le basket fotsiny izy dia miverina dia efa zava-dehibe izay aloha. Dia anisan'ny tanjona moa zany hijery hoe elite-na basket manerana an'i Madagasikara. Ary amin'ny volana septembre io zao any Tsiroamandidy misy an'izay camp des élites zay a. Zay le tournée ataonay manerana an'i Madagasikara, manao détection ana ankizy ho elite amin'ny fotoana ho avy zany. Zay zany ny tanjona ho amin'ity taona ity sy ny programa efa voalaza teo a. Mirary soa ny SEPA mba tena ho tody any amin'ny tena lavitra indrindra satria mila fikarakarana tokoa ny tanora amin'izao andro sarotra izao. Aa dia misy zavatra ho tenenin'i Quincy farany ve momba ny SEPA? Ny fandaharana moa zany manapetra ihany dia Efa mamaraparana tsika izao. Eh marina tokoa izany, be da be ny tokony ho tenenina nefa ny fotoana manapetra, ny teniko farany angambany an dia manentana ny tompon'andraikitra manerana an'i Madagasikara mety ho intéressé amin'io tetikasa io an, mitety faritany any izay dia miresaresaka aminareo any dia raha intéressé nareo dia mety misy site implantena any amin'ny faritra misy anareo. Misaotra ny vahiny fandaharana Quincy sy ny SEPA. Fandaharana eka no henoinao eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Big up! Anombohantsika an'izay playlist izay avy hatrany an, vokatra anankiray avy ao amin'ny Daso Records, Anonyme miaraka amin'i Kalidas sy Malma Martyr, Zetsikopy manontany. Oh yeah. Zetsikopy manontany. Zetsikopy manontany. Zetsikopy manontany. Zetsikopy manontany. Zetsikopy manontany. Zetsikopy manontany. Oh God. Oh les. Uh-huh. Oh yeah. Fiainana ty ady Jorela de mitady Tsy mila fanontaniana miandry ampandrina ny amin'ny hoavy Kopela fa mila to Zay miketrika mahita ny soa Fanantena mamaly Mila zana cowboy Cowboy, cowboy. Vazo miodina manaraka arahantsika mandritra an'ity volana ity a. Gasy tsara extrait an'le compilation Chaos Drepano, rakikira navoaka maimaimpoana ho fampahafantarana ny ady amin'ny aretina drépanocytose izay azonao alaina maimaimpoana ao amin'ny site www.kolontsainamainty point com. Jimmy Boy miaraka amin'i Kalidas, Alma Martyr sy Helisoa. Haneran-tany milaza Gasikara mantsy taniko ity Malagasy izao mikalo azy Mitady izay makanto azy Haneran-tany milaza Tiako loatra ianao e Tsy misy toa anao Madagasikara. Na dia lazainy aza hoe dago sahirana Tsy atakaloko ny hafa satria tsy azo itovirana Paradisa tany na dia betsaka aza ny tomany Fiadanana eto tsy ho lany Hafa ihany misy anay satria lavitry ny ady Tsy mitovy aminareo mandroso be ho tafady Madagasikara tsy foko fa tsara Tsy manam-paharoa satria tany manan-tantara Mamiko tiako loatra ianao e Tsisy hitovy anao Efa hitako amin'ny tele Henoko amin'ny radio lava reo hafa ankoatranao Bomba lava paritao karazana jolise Reo tsy miforafora maro an'isa Fa ny mpanao roa sy fadevoly e Gasikara anay Gasikara mantsy taniko ity Malagasy izao mikalo azy Mitady izay mahakanto azy Haneran-tany milaza Mahaleo tena miaraka amin'i Farah sy Tany Faya avy ao amin'ny label Mafianara. Za za vavy midika inona aminao Fahitako teto manambady tsotr'izao Steven zay raha tsy fa misy saosy Nefa zay raha te ho tafa de mikira am paosy Kalofa tsy ahy ny andohanao Tsy ahy ty esonao Mbola manamafy hatrany ty de firinao Tsika anaty findra vaovao Za efa veleo etotra amizao Eto Za mba te ho lavitry ny sento Aleo zay mba hiteny na izy na zaho Zay mba leo tena sanatria hiankina aminao Fa visio fa mafy io ilaina Izy ilaina, izy ilaina Mety amina, mety amina Miakatra miakatra foana ny asa sanatria raha hiondrika amin'ny tany Sendra lavo manantena fa indray andro any Mbola hiarina ka mila tafana amin'ny tany, amin'ny tany Miainga ambony ambany, miainga ambony ambany Miainga ambany ambony, miainga ambany ambony Aza mihevitra hoe sipa dia malemy ity ilay tany Fa hiafara metraka le momba anazy Zay atao na misy blème ho azy tsy ho very Zay navelanao io mahavita teny irery Zay zatra mandalo sedra na io fanao na tiana Zay toa mbola miova Revolution Say Something ny miaraka amin'ny Quincy, Benji, Tovolahy, Dago Sound. Rehefa vibe de mampifalifaly. Mampifandray ireo plaque andohahitra hatrany hatrany zay foana le paky. Zay foana le paky. Quincy. Cause you anazy lesy papi. Amty verse ndray maka sy ndray mitoraky ty I check the mic, my mic aza mbola mioraky ndry Ijijy indray aho ho an'izay miaina ho an'izay manatsofina Ka lamina fotsiny ianao sao kofona sao tonga fofona Na black ianao na fotsy ianao Na gasy na gozy dia ty misy cause mahatsara fantatrao Mozika teny filamatra marika efa manatambatra Ny atsimo sy ny atsinanana ny andrefana sy ny avaratra Aza atao vato misakana aza mitsipa-tolakana Fa io tafo manakambana sy tokana ihany ny fakana Hatramin'izay ka hatramin'izao mozika tsy manam-petra Mampifandray ireo black and white amin'ny tany rehetra re Make a little revolution The tsisy fotsy mainty fa rehefa vibe de mafalifaly Make a little revolution Mampifandray ireo black and 100% Records, BLZB, ny lohatenin'ny hira io fitia io. Toa anao ihany ny vahiny no mitoetra sy miady miady mandra-pandry miady azo manohy fiainana ho avy samy manan'aina ary indray andro mety ho faty avy amin'ny tany ary samy ho vovon-tany samy avy amin'ny teny tonga nofo fitiavana nofy mahatonga nofy ireo olon-droa mifamofo samy nateraka hiaina miaina ry tompo mitsemboka fatratra miasa ary mbola mitombo mitovy na voazarazara ny fomba mandia tany tsisy lafatra na koa ary fomba ny saina tsy hitovy Kilema samy manana ny azy nefa nariana saina mampanahy ndanjalanja tsarovy tsara fa samy hitsinjanina fafa aoka tsy ho fo ratsy fa hiarikasa tsy zarazara fa fitia natao lalim-paka ary ny fahasamihafana no entina namafy. Ao ko fitia io mandrafaka ny zaridaina Io zaraina fa tsy ho fitiavan-tena Izay ny masaka azonay natolotra androany a. Manome fotoana anao amin'ny heriny anio toy izao a, eto amin'ny Radio Madagascar 99.2 FM. Fitiavan-tena io Ndre toa anao anaty ato mafy jerena. Atolotry Tadla, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainana.